Manao io e io mijerenay any an-tokantrano salama daholo ve antsika rehetra ao an-tranonao a misy manavinavy aza manambe manao ao miasa manao ao ny fabi izay asana salama izy na manao ahoana raha ny fahitako aloha to eo eo ihany ozy ny fitenenana izay za koa salama tsara ianareo any an-tokantrano any averina ny fanontaniana hoe manao ahoana salama manao ahoana ianao madama dia manao ahoana ianao ramose na azo aina kosy ianao a zay zao
takeo androany. Nahazo aina kisena. Sambatra izy dia mahazo aina. Rehefa misy manontany izay hoe fa manina ny nahazo azo aina? Toa hoe miadana mpanambadiany e. Dia rehefa misy manontany ihany koa hoe manahoana tokantrano vao dia valio hoe avaozina ianareo e. Dia amin'izay mba samy mahafantatra izany hoe tokantrano vao. Nanomboantsika azy teo dia irany rakoto izy iny. Tamin'izany mbola kely iny nalaza be mihitsy dia somary nietsiketsika koa hoe Tray andro angamba vao mety ho tonga tray andro izay indrindra domino mihira azy amin'iny couver iny dia iny clip iny reto dia any ivelany any iny toerana iny malaza be nanaovan'ny Beyoncé an'ilay clipny le junk in love fa tsara tena hitako hoe tsara. Ho avy antsika fa zany mitahotra nareo an ifitomboana velcoms talata androany rehefa talata dia inona ary no hahevitritsika eto inona ny tena iompanan'ny fandaharana bebe kokoa tsinona fa dia nyresaka lamaody tsy resaka akanjo miala ilay izy fa resaka lamaodyhoe resaka lingerie tsika androany dia mihaja modelyegambadiszany ivoaka ny fahagagana eto fahita lavitra lamaody nyresakitsika ho ifabita eo dia izay indrindra no hompanjinitsika amin'ity talata raiky amin'ny 20 mars satia hompanjinina hoana moa izany fa mba hisaraina aminareo zavatra mampimesy ny mahafinaritra manodidina an'izay lamaody izay. Tsy voatery ho akanjo ihany fa mety ho atina akanjo ihany koa, tsy voatery fitafy ihany koa fa mety ny volo, mety ny tarehy, mety ny bika izany rehetrarehetra izany no izay rehefantsika ao anatin'ny adiny iray sasany be izao. Izay mihitsy izay ny rahantsika eto adiny ray sasany tena irahantsika sy resadresantsika na izany ary nefa amin'ny sivy sasany vao tena mifarana ny fandaharana izany hoe ao ariana ilay adiny ray sasany mbola be dia be ihany koa zavatra hompanjina ankoatra ny lamaody. Ehe, inona nisantarana azy? Tsy aleo hoe mba mihinana anjarany lehilahy e. Inona izao ny lamaody ho an'ny lehilahy? Manao hoana ny kopom-bolo lamaody akehitriny? Ny zavatra tsikaritro fa bi a dia izaho moa izany mpandiritra dia lasa tianareo lehilahy manao volom-bava na endrehany ianao na tsy endrehany ianao misy lasa ohatrany louis de tunesa eo aloha izao kosa aloha hitako hoe endrehany miaraka tsara ny volo ny volom-bava mivoaka tsara mihitsy taraiky amin'izao kosa aloha dia efa tsy haiko intsony olo mihatsa manaro lamba zao eto hoe bandobokosy miaraka amin'ny volom-bava lamaody dia lamaody tokoa ny volom-bava ny ivelany ihany saingy misy lehilahy anankiray tsy io amin'ny sary io izy a fefa ao ambadimbadika io sary io a izay ihany anarana izy ity a tsy io alefasany hoe ilay sarin'ilay lehilahy io ny izay aminy izay ihany anarany 25 taona izy io dia manankarena volom-bava ary dia mamoaka sary foana izy moa amin'ireny réseaux sociaux ireny a anasehon'ny ary ataony amin'ny volom-bavany asi ny endriny maro isan-karazany pisy samin'iry zareo pisy dia jerena nanohy ny volom-bavany ataony mivadikoatra ny karazana baolina moa izany izao baolina finanana paty dia ataony eo dia ao izy mihinana ny volom-bavany dia mamoaka sary foana izy izany a nadalan'ny masony mpijery ito indray izao dia ataony asiany juitsy amin'ny ilany a tsy haiko sandwich ilay ampivoany fa ilay volo mahagaganao a ilay volom-bavany izany ny volo izany somary enjakenjany e enjakenjany dia aolakoana mihitsy izy dia lava be koa ilay volom-bavany atao baolina fitoerana kôby avitany ara mihitsy ilay izy milalao ny volom-bava mihitsy tirangaty na mbola tsy record aloha satria ny record efa tonga katrany ampahaladany amin'ny tongotra ny tena lava volom-bava indrindrany a ny azy mbola tsy tena lava be hoe mihoatra ny vatana ambony fa izao zao hitantsika izao izay ao ny anarany 25 taona izy ka dia io ny passion no milalao ny volom-bavany sy mizaran'izay asa vitany amin'ny alalan'ny volom-bavany izay mazava ho azy rehefa le bebe zao izy ity rehefa lasa fotsy volom-bava dia mahafinaritra ihany zavikely ny ry satria la père noel dia izay mahafinaritra fa mety mangilikilika ny vadiny iny rehefa matory volom-bavanao a esolo kely aloha fa efa miresaka izay lehilahy manao insolita kely izay manina ary raha jereny ity lolina tsika ity mety ho tohany ianao mijery anazy mety ho faly be ihany koa fa manina moa raha mbany lehilahy indray no manao défiléana lingerie ana vehivavy tsy hita izay maharatsy azy ohatrany tsara ndao ny ajereny e
na frente esse Felipe! Menina, 22, Felipe! Let's begin evening gown competition. De tô com só isso se for falar é chega a ti não faz isso é louco forma pecusa né sim sabe sabe ali a canção da nova fala tu li o que não tem o chupo me lava lava se me sujo que foca foca me isso é um tablet ele já deu a moca ir a já ir uns a we le la motel de ir le sabe tô na tu sabe já neti o we Asta pasal pernah saya. Lo si tenten Maya. Asal tu itu dan Ferran. Awak nak saya saka full saya. Saya cisteni full bav. Ten fivav kun jangan miss full bav. Saya fan fivav miss full bav. Mana ilu gila fona. Ten full. Mi tari misun miss full tawolka. Fai mana miss kid. Teja jalis neva fapim tu vlu kuam tava tets. Tets tehit. Farefat strefat ispelo jalis te manil gila tsika. Itu ja faula nam sente na kondroani awa natan retu karazana stus retu revo faptad muses fapido te. Alo kin jim tadi astus te sam tadi an retu savacha afaret. Te an joan lumban seri astus kelia te an doa ajan. Bateu manzamanz, madama, nefas mais vici ful mandat, ful manelgel. Zavaja ilain anjoan de milenau, carbonet, café, jankel, irorecha irode, usura nam ni tavanon de vitanofatis ful andirinsun. Manada kizera tsmeti nga, kafaka mapiasa nao, suchkeli, xelatin, ajunun, atamba tizreua, avela mfangartara de aveu usura na mtava, izio de manala nvul manala yankun, poenwara na mtas recha rech. Tara am vul kusan jai, refa ita nao tite mangira na locha nvul nao, ba te u tsara tare nao, te u manza, den zavacha ilena vo sar makira na mile nao, menaka oliv, arfaran de mile nao le do koko, ilo rechijo ataba jade usura nao am vul aveo. A tsasa nao taka mazacha nao, am shompo mazacha nao nvul nao. We'll be right back.
Rehefa mbola tsy tena mety tsara dia mampiasa finaingitra tokony eo amin'ny fefany eo e. Ino sorana amin'ny hodi-doha dia tena mety tsara amin'izay ilay izy. Dia samy tsara tare daholo ary andray ndeha hivoaka. Be dia be ny astuce-ny eto amin'ny azy ireny a. Tsisy be loatra indray raha ohatra ka tsisy be loatra izay tsika eto fa ampy tsara mihitsy karakaraina rehefa volon'ny tarehy, volon-doha. Izay izy teo? Izay dia ny inaky ihany koa volon-doha sy ny volon'ny tarehy aloha ny tena nentina fa rehefa avy eo mbola iresaka zavatra fa ihany tsika manodidina izay astuce izay manodidina izay volo izay ihany satria tena volo mihitsy ny resahana androany mananjanaka vavy fa pia mbola tsy manana izany aloha fantatra hoe fa manana zandry vavy kely izay matetika izy tongeto kopahanentana ny andro satria izy matetika mba manampinampy ny ekipe eto mba mampitsikitsika anay sy lalay eto foana izy taloha matetika ny maraina raha ao iandro na ao ihany koa nareo any tokantrano any misy tovavy kely dia andao jerentsika ny fomba fanaovana ny volonareo lamaody na efatsika lehibe ihany koa ary tsy maninona ilay izy alefatsika ary izay tsara izay dia sady mivolombonina daholo ny zavatra ilaina aloha dia lastika maromaro dia fiogo volo lava sa volo fohy? Volo tsy dia tena voatery lava be fa eny atao hoe matetika koa ankizy vavy kely somary izay indrindra ohatra ny kopy namozitsika eto ambonin'ny tsy lava tsy fohy izay tena marina ohatra zao raha fanaovantsika azy alainao ilay volo dia zarainao zy izy tsika izay hoe soritina izay ny tena fitenitsika azy dia soritina tsara ny ao ariana zaraina roa izy izany no mety dia ohatrany hoe andeha andrandrana miakatra ianao fa tsy randranina ilay izy fa tazomina amin'ny lastika tsirairay toy izao azotsika amin'ny sary angamba ny tiako hazavaina amin'izay tazomina amin'ny lastika tsirairay ilay izy ohatra n'izao anaovana anazy izao mila mamolo ohatrany hoe fatorany izay indrindra le mamatotra ny avany izy mamona zoky mety foana ohatrany hoe fatorana atao queue de cheval tsirairay izany ilay izy zarainy efatra dia avy eo atambatra atao manao ohatrany rary amin'izay ilay queue de cheval na zigzag ozy tsika atao ohatran'izao mora kely angambany izao raha ohatra nyanao tokantrano hoe namonjy mariazy ary angamba ilay tovavy kely dia mba tsy hoe atao volo bokle izy mafana be ny andro izao mafanaanaovana anazy nandeha hianatra izy mifatotra tsara dia ataonao tain'ondry amin'izay izay fomba fitenitsika azy nety amin'ny farany ambony dia asiana folara kely izay ny anaovana azy maman a mety tsara ny volony amin'ny androany a ny azy moa io mbola nasiany pinsa hitazomana anazy fa tsy voatery asiana pinsa tsony angamba manjary ny volo koa malama rehefa malama dia asiana la pinsa kely tsy malama be dia tsy asiana ny zao volony andehanatra mora kely manao azy lomsa moa la lasitika kely ireny fa mety marary izy fa bira la tena la kely be fa aleo la hitanao misy ohatrany ronjato izy atonotony koa angamba ny tokony anaovana azy na mety koa la misy ronjato izy eny amikojakoja de le izy tsy tena lastika foatra sosoa kely fa kelikely fanaovana rastara de ireny ny anaovanareo azy mety tsara ny volony andeha hianatra andro amandrena mbola fito latsaka folo zao afaka mbola vita tsara mafatifatyry mitserdolo ndraiky izy rehefa tonga any ampianarana hoe mahafanaritra ny volondry fa raha misy biby aloha ilay volo dia mandatindaty amin'iny any ampianarana mihitsy ny hoe matetika ifindrano hao e ty sady naankizy madio ary ohatra ny hoe sanatry misy ny eo akaiky ny any ampianarana dia mifindra ilay izy dia sahirana any ianao rehefa tonga any an-trano fa nazaza mitombo ihany koa ary dia tratran'io fa tsy voatery loto fa misy koa ny karazam-bolo tiany ireny biby ireny ny hodi-doha fahitako anazy fa raha ohatra manana sus nareo any tokantrano any mamon rehetrarehetra izay mijery mihinanandro izay tena mazoto a alefaso aminay amin'ny facebook ny astuceny fanalana hao izay tena nandaitra tamin'ny zanakao izay tena nandaitra dia ho hitatsika eo izay mandaitra ihany dia ho alefantsika atao amin'ny iranandro izy akoatran'izay avalintsika indray aloha ny resaka volo a
Alonjetsika resaka manao eo kan kely. Matetika rehefa anaty vitrinana botika maro isan-karazany dia eo misy modely kely plastika, manao eo kan plastika, fa efa nirarana izy ity tany ivelany tany aloha izany hoe tsy mahazo atao intsony manao manao eo kan vivant eo amin'ny vitrine. Isarihana ny mason'ny mpividy sy ny mpandalo mba hitsidika itony botika itony, indrindra fa ny botika na lingerie dia tena olona velona no ataon'ny modèle tsy mihetsika eo anoloan'ny vitrine ny toy izao hitantsika amin'izany izao. Tsy mahazo mihetsika mihitsy ary dia be karama izy ireo satria dia ny vanta vatany mihitsy no arantony eo tsy inona aseho anohon'ny mpandalo toy izao hitantsika izao. Ity izao misy midaboka ity vehivavy anankiray ity izao dia jereo tsara fa tena makaina tsara ohatra ny eny amin'ny plage ireny izy eo amin'ilay vitrine ary dia misy moa ny olona tsy mividy fa dia maka sary anao fotsiny ny alehany sy andalovany eo fa dia tena hitako hoe nieritreretina angamba hoe karamako rarivo karamako faravolana raha misy an'izao eto amintsika angamba dia tangoronan'ny olona ilay botika ilay vitrine moa izany ary dia olehilahy no betsaka hitangorona anoloan'ilay botika. Jereo io izao misy rangah efa nahazo azo taona dia zareo efa tena faly dia izao ndreo izany hevitra hitanjareo any ivelany any hoe isariana mpanjifa ho bebe kokoa dia tena olona velona ny atao solon'ireny mano akan eo amin'ny vitrine ireny. Asa mety andaitra ve hoa izy ity raha eto amintsika ary ny akabeazan'ny magazin mivarotra lingerie ny tena betsaka manao an'izy ity na mivarotra piky ny fetiny eny amin'ny plage. Ka ny olana amin'ilay lingerie koa nefa bira vo ilay plastika dia miraraka izy indraindray tsy mipetraka tsara e. Fa ty izy tena hitanao tsara ny endriny tsy lahy tsy vavy fa dia mirona ao amin'io asa io ary dia mitaky fepetrako ihany koa izy ho an'ilay modèle satria mila olona tsara bika sy tsara tarehy ihany koa no mijoro eo fa tsy hoe izay vonona akory hoe izany dia mba anao fa io izany asa hitako fa mety mila fepetra ilay izy, mila manara-penitra izany bika manendrika ao ihany koa dia mila fasahiana. Dia mahay an'ilay kilalao antsika dia tamin'ny mbola kely tsy aketsika eo indrindra mila mahay an'iny kilalao iny ihany koa ianao manisa ne rehefa ohatra ireny tonga dia makaina tsara mihitsy kialao ao anaty vitrine raha misehatsy akila no mijoroamora karamany le misy maro matory io fanefa fizaka ihany ny tanany tsinona amin'ilay kina dia metehatra ohatrazao ohatrazao elabe dia fiadin'ny firerany atanany ohatra izao tontolo andro tsinonako nandray lesona ve Fabi hoe ny tanana kavanana miavana zay ny tanaka nakavia fianakaviako ndry dia atambatra de kapiavana ety andaoanao mena anareo feo gazety e feo gazety satria efa reto ny gazety sary famantarana efa nandeha teo ny fahafamantarany gazety malaza taky ny mahazatra no isa tarantsika azy reto ny vaovao asongadin'ny gazety malaza ho antsika amin'n'ity maraina ity fasananjato ny vaky tolapaty fitonjato tratra niaraka tamin'ny olona enina hitanao amin'ny pejy faefatra ambin'ny folo ny gazety malaza. Tsy azo ampiasain'ny fokontany intsony ny logoan'ny kommune hitanao amin'ny pejy faefatra ambin'ny folo. Afrique subsaharienne 57 milliard dollars de la banque mondiale hitanao amin'ny pejy fadimy. Antsakabary narary vokatry ny taroka nahazo azy ny ben'ny tanàna hitanao amin'ny pejy faefatra ambin'ny folo. Kidnapina DG Karomady karana any Amponja no atoto hitanao amin'ny pejy faefatra ambin'ny folo. Incendie Sicoma 80 employés au chômage hitanao amin'ny pejy fadimy. Réconciliation nationale les 9 membres du comité de sélection nationale bientôt connu hitanao amin'ny pejy faharoa. Une centaine de tombeau profané 700 ossements saisis hitanao amin'ny pejy faefatry ny gazety malaza. Izay ny vaovao asongadin'ny gazety malaza ho antsika amin'n'ity maraina ity. Gazety malaza moa iny fidintsika foana amin'ny vidiny efazato ariary tsy miova mihitsy misy pejy eo amin'ny enina ambin'ny folo eo izy ity. Dia tohizantsika amin'ny gazety izay izany indray ny vidiny koa tsy miova rahateo roanjato ariary tahaka ny mahazatra ireto ary ny vaovao asongadin'ny gazety izay izany. Ho fongarina ny razany notorian'ny fianakaviana ilay dokotera nandidany Erika hitanao amin'ny pejy faharoan'ny gazety izay izany. Talehana orinasa idiran-doza raha vao mitondra fiara andro alahady hitanao amin'ny
amin'ny pejy faharoa tany amin'ny 10 kilometatra vao hita mpianadana andeha nianatra nanjavony hitanao amin'ny pejy faharoa hatrany kidina pinina talehan'ny karomady olona ena vao sambatra hitanao amin'ny pejy faharoa mpangalatra nitsoka atao amin'ny fitaratra novakiny hitanao amin'ny pejy fahatelo tononkirantsika anio ilistina vita tantara hitanao amin'ny pejy fahaefatra zazadimy taona nanavitra nen'ilay vehivavy voan'ny omamiadany hitanao amin'ny pejy fahatelo lamody kosa amin'izao fotoana izao ny robe imprimé aztec hitanao amin'ny pejy fadiny tsara honenana ny famaly izy mianaka ny dolana ny tranondreniny hitanao amin'ny pejy faharoa torohevitra fampitoniana ny faharerahan'ny maso hitanao amin'ny pejy fadimy farany ny lalao izay zana misaoma fifaninanana azahoantsika vola 3 ariary isan-kerinandro ny tapakila fandraisana anjara moa dia hitantsika ao amin'ny pejy fahavalo ny fanontaniana amin'ity herinandro tia iza ny anaran'ny mpanentana ny fandarana mahitanao jimy vesa rivomahantry izay zany no mahakasika ireo gazety roa voaloha izay notanterina tamintsika hoentiko amintsika kosa ny gazety midi madagasikara miresaka politika izy ary izay no tena asongadiny androany midi madagasikara remaniement du bureau permanent honoré rakotomana no mauvaise posture izay no lohateny entina nairana ny saintsika rehetra ny atokantrano any izay hoentiny midi eo akaikin'izay avetrany ary président fmf ferin match stanislas vs raoul ao amin'ny pejy fahasivony misy an'izay tortue akongona de trafiquant jugé aujourd'hui izay kosa no tanterina ao amin'ny pejy fahadimyfolo ao financement extérieur déclaration du fmi attendu cette semaine ao ny gazety midi madagasikara cua reprise de la démolition de la maison au-dessus du tunnel d'ambandi ao amin'ny pejy fahaefatra baccalauréat fin des inscriptions le 31 mars prochain avaka jeretsika izay ao amin'ny pejy fahafito raha mahakasika ny fiainan'ny mponina eto madagasikara kosa dia ny banque mondiale no asongadiny midi madagasikara persistance de la pauvreté a madagasikara ao amin'ny pejy fahaenany misy an'izay tontolony mozika e waoa à la conquête de l'afrique sambavy lehilahy matin'ny fitsaram-bahoaka nafatotra tongotra mantanany miaraka amin'ny sary sy ny lahatsoratra ao amin'ny pejy faharaika amin'ny 20 mpamaky fasana voasambotra tao lapaty miisa 2007 no sarona ao amin'ny pejy faharaika amin'ny 20 ko satria moa talata androany dia fantaro fa misy nitoza zimuts pour vous messieurs ho anareo lehilahy izany nitoza zimuts atsika androany a mba jereo kely hoe inona indray arany izany torohevitra sy zavatra mahavariana homeny midi madagasikara ho anareo lehilahy izany e ohatra hoe misy an'izany omby diso tenda kanina loatra izany na hoe dia vache trop gourmande misy ihany koa ny voaly islamika izay resahany betsaka amin'ny androany afaka jerenao daholo izany rehetrarehetra izany miaraka amin'ny gazety midi madagasikara ho jerentsika kosa indray ny gazetiko izay efa vonina eto ambany masoeta rehefa homenanao ihany koa ny sary ny gazetiko dia miresaka momba ny kommune Antananarivo renivohitra esoron'ny fitondrana tsikelikely amin'ny lalao ravalomanana ny fahefany izay no entina ao amin'ny pejy fahaeninao eo ambanin'izay fanovana gouvernementa efa anjato ny ireo cv voarain'ny tompona andraikitra amin'izao izay vaovao izay kosa dia hitantsika ao amin'ny pejy fahaenina fakanan-keriny degeny karomady olona miisa enina voasambotra efatra hafa mbola karoina ao amin'ny pejy fahaefatra no misy an'izay raha rantsakabary nambaran'ny prime ministra fa atolotra ny fitsarana na polisy na olontsotra na vandoza ao amin'ny pejy fahafito no ahitanao ny lahatsoratra momba n'iny raharaha iny toliara raharaha nahafatim-pitsara misy tsy manaiky ireo nisy tsy manaiky ny anagadrana ireo polisy voaroroy ao amin'ny pejy faharoambinifolo waoa kosa tany côte d'ivoire miaraka amin'ny sariny waoa somary miteny fo izay no entiny anentanana antsika makinan'izay lahatsoratra izay eo amin'ny lafiny baolina kitra kitra fmf mety iroso amin'ny fifidianana filoa ao amin'ny pejy faraika ambin'ny folo ao no ahitantsika ny vaovao dia tokony ho tamin'ny sivy ora sasany alina no niseho ny firehetana ka tonga teny aingana dia aingana ihany koa ny mpamono afo tao hoanosy vavaka tsy ampy anefa izany fa dia niantso namana izy ireo satria dia afo be no nitsena azy ireo tao trano lehibe izay mpanao irony vokatra vao irony mpanao savony sy menaka itindrehatra ity raha ny fanazavana voaray tao amin'ny angara fitehirizana akora mora mirehitra noho ny andohan'ny afo raha ny filazan'ireo mpiampina izay toa tsy afaka nanao nininona akory satria mihidi ny trano fiara mpamonjy vonay trano valo sy motopompy miisa telo
Nisy tomana rano izay nisy rehetra teny amin'ny manodidina no nampiasain'ny mpamono afo 60 ka isan'ny vaindondra raha tamin'izany ny fiarovana ireo trano manodidina tsy ho azon'ny afo. Niroa tamin'ireo angaramisa efatra no avitra tamin'ireo trano mifampiankina raha araka ny fanazavana voaray. Tonga teny an-toerana ihany koa ny mpamono afo avy amin'ny asekina nanome tanana ny mpamono afo n'Antananarivo. Io maraina io dia fantatra fa tsy nisy ny asa ireo mpiasa misa 40 izay miasa ao amin'ity orinasa ity. Nahita mboka ny fikaroana nandritra ny volana maromaro izay nataon'ny zandara avy ao amin'ny section de recherche criminelle makasika ny fikaroana andreo navandoza ny fakanakeriny ny karana izay tompony tranombarotra karomady tetsy Tanjombato. Fantatra mantsy fa dia olona misa enina no voasambotra tamin'izao raharaha izao tamin'ny faraparan'ny herinandro lasa teo iny. Olona akaiky ny Jafara izay teratany karana izay manana ny maizy azy amin'ny resaka fakanakeriny no voatonona ho atido amin'izao raharaha izao. Amin'ireto olona voasambotra ireto ihany koa dia misy olona fianakaviandra ny fanazavany. Zavokatra izao manao azy dia noho ny famezan-tany ireo tsara sitrapo tamin'ny famezam-baovao sy ny fiara-miasa tamin'ireo orinasa mpisehitra amin'ny fifandraisana. Mbola misy olona efatra karomana amin'izao fotoana izao ary ny fitaovam-piadiana izay nampiasany zareo tamin'ny fikarankerina io dia any amin'ireo olona efatra ireo avokoa. Ilazany fa misy kalatnikova anankiray sy poleta basipoleta anankiroa no nampiasany zareo tamin'izany. Ka tsy janona ny ezaka ataonay raha tsy voasambotra daholo ireo olona efatra ireo ary azo ireo fitaovam-piadiana ireo. Anisan'ny vokatra nasehonay anareo to koa dia misy olona voasambotra tamin'ny raharaha famakiana kontenera sy fangalarana entana manondra ny orinasa amin'ny fetra afakava anankiray ny Tanjombato ny mazava sport vira. Entana naondra alefa any Etats-Unis izy io tamin'ny volana desambra. Ka efa tonga tany Etats-Unis ny entana vo nahitany olona tany hoe banga aman-jato ny ny carton. Akoatra an'ireto mpanao fakanan-keriny ireto ihany koa dia nisy ny olona dimy izay voasambotra ireto farany izay dia tomponantoka tamin'ny resaka famakiana kontener nisy akanjo izay nalefa tany Etats-Unis. Io maraina io no niara-natolotra ny fampanoavana tetsy amin'ny fitsarana nosy ireo olona ahihina ireto. Ririndasa tsy tsaroana hoy ny oabolana malagasy saingy amiry firy izany hoe angatsika noho ny tamin'ny taondasa ny ririnina amin'ity taona 70 sy 20 ity raha nitombana avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetrandro. Anomboka ny tapaky ny volana aprily dia hiditra tsikelikely amin'ny vanim-potoanany ririnina isika eto Madagasikara raha toa ka ny farany volana aprily mihitsy vao hifarana ny fotoany ny rivo-doza. Aly izay matanjaka kosa no mandrafitra ny toetrandro amin'izao fotoana izao. Miditra ao anatin'ny hoe le vanim-potoana foikely le mahazatra tsika zany zao le hoe fararano izy malagasy zany hoe efa manomboka mitsombadika zany toetranotsika manomboka volana marsa zany hoe fa hitatsika teo moa fa manomboka ny anahazoazo herindray ny tsikon'ny aly zay zany hoe any amin'ny miditra officiellement moa zany date repèrentsika hoe 15 avril zany no hoe clos officiellement ny saison d'été fa ny saison cyclonique 30 avril ny tapitra. Dia mety mbola temporaire ihany ty hoe alize mahazo vahana be ty fa mety mbola possible mety mbola afapana ihany zany toetrandrotsika amin'izao tsika somary milatsaka kely ny tokony ho izy ny maripana zay rariny loatra zay satria mandrivodrivotra ny andro somary malimaloka tanteraka angamba nyrehetrarehetra efa manomboka mahaitsikelikely amin'izay rehefa mahazo toerana ny alizay antonony na matanjaka dia ny tapany atsinana amin'ny Madagasikara ny tena mahazo tsakorana miato ato tsy misy loza kory na dia hoe manorana ary tontolo andro angambany tsy miteraka mety fiakarany rano zay na dia hoe misy koa mieritreritra hoe satria misy ny olona mbola taraika eo anatin'la takaitra navelan'la rivo-doza ny andro efa manomboka miaratsy indray a raha surena zany fa tsisy ninona tsisy rivo-doza koa fa tsiokanaly zay antonina matanjaka ndraindray zany mandrafitra ny toetranotsika amin'itya tapany voalohany ny herinandro ity. Ny tapany faharoa zany mbola somary a misimisy tery kely any mety hoe ivadian'ny tampoka satria ny amin'ny tapany faharoa zany mety misy faritrandro ratsy a zay arahamaso zany any amin'ny tapany avaratra atsinana ny nosy rahavavy a fa amin'izao aloha mbola sarotra ny milaza hoe manao hoana ny mety ho fivoarana izy io fa ny
jour moa zany nahitantsika fivoarana izay zavatra. Araka izany, tsy ohatra ny 30 degre ny maripana amin'ny herinandro ity. Midina hatrany amin'ny 70 degre ny maripana ambany indrindra raha toa ka 20 degre kosa ny maripana ambony indrindra.